Alefako any aminareo Sénateur ny fifandraisam-pitenenana. Tsy misy? Ay, misy. Oui. Monsieur le Président, ny olombelona, Monsieur le Président, araka ny fahafantarantsika azy dia vatana, saina sy fanahy. Mahery ny adiny folo tsika ireto no nipetraka teto. Tsy rano, tsy sakafo. Tsy hoe akory sanatria ny vava tsy manana zavatra holazaina mahakasika an'ilay ministera ireto loholona ireto fa sanatria ny vava hanao alasafay Monsieur le Président sy tsika rehetra vory ato. Nisy soso-kevitra efa nalefa teo Monsieur le Président, andao tsika hanokatra groupe WhatsApp. Ao tsika afaka miresaka isa-segondra ary afaka mifanome hevitra. Fa raha ny ministera manontolo matoa naorina dia mitondra anjara biriky lehibe ho amin'ny fampandrosoana an'ity tanindrazantsika latsaka an-katerena ity. Mifona aminao ranabavy fa tsy hoe tsy manana olana i Madagasikara mahakasika an'io departemanta tantananareo io fa reraka ny senateur. Aleo ny marina no lazaina. Noho izany Monsieur le Président, raha sitrakareo Sénateur, andao atao hoe tapitra ny dia fa tonga ao Ambatra, tapitra ny isa fa tonga ao folo. Efa mahery ny fo, ny amin'ny folo alina izao Monsieur le Président, efa malaigna ireto Sénateur ireto na ny hametraka fanontaniana. Raha sitrakareo, andao izay no ataontsika fomba fiasa. Ary eto dia tsy mahamenatra fa tena tato anatin'ity andrim-panjakana ity no nahitana an'izany fiovana izany. Atsangako ny tanako fa tsy mbola nisy fihaonana tamin'ny governemanta naharitra adiny folo izany tato. Fiovana izany tompoko. Noho izany, Monsieur le Président, Misy farany raha jiaby. Raha sitrakareo tompoko fa raha ataontsika alasafay moa tsy manana fanontaniana apetraka aminareo madame SC nay ampidiro ny hafa. Misaotra betsaka tompoko. Ataoko angamba fa tsika io miaina an'izany demokrasia izany na mbola mianatra anazy ary. Fa ny sénateur mitarika anazy eto moa sady doyen sady président par interim ka na ho atao ty hatramin'ny telo maraina tsy misy misaoka eto fa mbola sportif ty olona ty tompoko a! Matoa champion d'Afrique, champion de Madagascar itelo dikan'izany sportif ka mbola manohy hatramin'izao. Ataovy tsangan-tanana hoe mirava hatreto ve sika sa ho tohizana? Iza no milaza mijanona eo sika fa tapitra zay. Tsangano ny tanan'ny sénateur. A! A! Izany, tapitra hatreo ny fihaonantsika amin'ny minisitra, averiko tsara ny fanontaniana. Iza no mahalany an'izay hoe mijanona isika izao? Tsangano ny tanana. Iray, roa, telo, efatra, dimy. Iza no milaza hoe tohizana? Iray, roa, eh. Iza no tsy manana hevitra? Tsy manaka, tsy manan-kevitra? Tsy misy. Dikan'izany izany, lanin'ny besinimaro izany hoe mijanona isika fa amin'ny manaraka, miala tsiny aho Monsieur le RG fa tsy hoe mbola nisy nihoatra fahadiny folo izany fa indray mandeha isika tato fa tamin'ny telo maraina niala. Nisy tato izany. Eh, fa iny moa tsy natao hoe anona fa dia faranasika izany ny lanonana. Manatitra ny fisaorana. Anareo mpikambana ao amin'ny governemanta izahay ato amin'ny Antenimierandoholona tamin'ny famalianareo ireo fanontaniana napetraka ireo ireo olona loholona taminareo. Alohan'ny hamaranantsika ny fotoana, fandaharam-potoana manaraka dia ny alarobia fahatelo. Desambra 2025, amin'ny roa ora sy sasany tolakandro. Fivoriana azon'ny besinimaro atrehina io, hihaonantsika amin'ireo solontenan'ny vondrom-bahoaka sy zaram-pahefana, ireo vondron-dra vondron-draharaha ara-toekarena sy ny ara-sosialy, ny fikambanan'ny vehivavy, ny fikambanan'ny olona manana fahasembanana ary ny fikambanan'ny tanora lahy sy vavy. Marihina fa efa tonga eto amintsika ny volavolan-dalàna mifehy.